Well, izany ao anatin'izay lafiny sosialy izay ihany isika nitanterahana androany tetsy amin'ny NSMP filoha ny lanonana fampiarabanana noho ny taona vaovao ho an'ny fikambanana zanak'androy. Nandritra io fotoana io ihany koa no nanaovana hetsika entina hanampiana ireo havantsika ny amin'ny tapany atsimonosy iny izay anjadiny ny kery. Androany noho ny fampiarabana tratra ny taona vaovao 15/5 ny fikambanana kopakelatra ivondronan'ireo ex-reserviste sy ex-militaire. No tanterahana tetsy ambomanga kely izany ho mariky ny firaisakina sy ny fiombonana. Ireo avy amin'ny bany vato sy ny vondrona RFI no ankamaroany ireo mpikambana. Fikambanana izay efa nijoro ny taona 2020 fa tamin'ity taona 15/8 ity vao nisy ny fijoroana ara-panjakana. Fety androany izany dia fankalazana ny fa 30 taona ny tombany fandevany miaramila 85/2. Izany tsy manakana no klasy zokona ny klasy zandriny hiaraky ifaly sy araky orana aminay. Ny fikambanana dia tsy manao politika ary tsy misy firehana politika ihany koa. Izany hoe tsy manakana no valala tanana na mpanao politika na olotsotra na vondron'olotsotra vonona nampy anatanteraka ilay zavatra sy tanjona irenay ho atao dia ny fanabeazana sy ny famindrotana ny firenena malagasy. Engany mba hanana ny lanjany sy mba ho reherehan'ny malagasy ny tafika malagasy mba tsy homembodidy izy amin'ny zavatra rehetra izay atao. Efa mahatratra zato ireo mpikambanao amin'ny fikambanana kopakelatra izay mivohy ny ara-tsosialy no amafisin'ireo mpikambana fa tsy manao politika izy ireo. Dia atreto ihany koa tompo lasy tompoko vavy no fotoana ny fanomezantsika tamin'ity androandroany ity faranantsika atreto izany ny fampalalam-baovao ankasitrahana feno ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Azadina aorianan'izao fotoana ny fampalalam-baovao izao ny fandaharana mahenika amoavoaboasantsika izany loha hevitra samihafa hitondrana fanadihadiana ihany koa amin'izao takariva izao. Mankasitraka anao ary tompo lasy tompoko vavy.